Fantatry ny gasy moa ve fa io Madagascar io dia andalam-pahafatesana. Ho potika tanteraka tsisy ho raisina intsony io Madagascar io ary zay ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Fa tsy haiko raha raha mba inona moa zany tsapan'ny gasy zavatra izay. Ny mpitondra moa dia efa efa ela no tsy nahatsapa an'izany na efa fantatry zareo hoe efa tsy ho avotra intsony io fa efa ho maty tanteraka dia aleo mangalatra sisa, mangalatra maximum. Firenena amin'izao fotoana izao an, tsy manana ny maha firenena anazy, tsy manana souveraineté satria tsy ny Malagasy no mibaiko ny zavatra atao ao, ataontsika fotsiny ohatra antsika hoe téléphérique, tsy volonté ny gasy anie io e, tsy ny gasy ange no mila an'io téléphérique io ary io téléphérique io tsisy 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 ilana azy, tsisy ilana azy, analana embouteillage ve? Avy any Andohalo mankany Alarobia, de inona ny embouteillage nosorona am'zany? Fa ny frantsay fotsiny miteny amle le le boto le botom-bazaha ao hoe anamboaro an'izao indray satria azahoanay vola io, ampiasainay ny entreprise frantsay ohatran'ny Colas sy Poma an, de iny tokoa le boto fa manatanteraka amina million amina million million. Ohatra iray fotsiny izay na ataontsika fotsiny hoe île éparse, île éparse anatin'ny inona moa zany ny Madagascar fa tsy sahan'ny boto ny mandeha miteny an'io anay io ary tsy tsy Madagascar akory tsy ny gasy akory mitaky anazy fa ny firenena mikambana miteny hoe anareo oa io misy misy résolution afahanareo milaza fa anareo firenena mikambana fa tsy sahy mandeha any ny boto satria inona moa zany ny président tsika manana président De tsisy ny souveraineté, tsisy tsony lalàna, Madagascar tsisy lalàna. Eritreretinareo ve mandeha ve ny mivoaka ny bois de rose, mivoaka ny maki, tratra any ivelany any, tratra any ivelany any koa volamena, tratra any ivelany any koa ny inona moa zany ny ny mpanao kolikoly. Ny any ivelany misy lalàna de raha hoentinao any ny ny zavatra de inona moa zany samborina. Fa le fanjakana malagasy De mitazona fotsiny hoe tratra ritra eo le le volamena e, de mihodinkodina fotsiny. Tratra rindra eo le bois de rose firy 42 ka inona moa conteneur. De tratra rindra tsisy enquête mihitsy manao enquête satria tsisy tsony an le fanjakana, tsisy tsony lalàna. Ah, tsisy tsony, tsisy tsony. Zany hoe firenena efa efa tsy efa tsisy tsony Madagasikara, firenena efa maty. De na resaka inona moa zany andrim-panjakana. Ny inona moa zany ny président ny assemblée a, azo esorina manta be fotsiny am'zao. Manao motion de censure ny amin'ny inona moa zany antenimieram-pirenena de ny ny filoha mandeha miantso ny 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 akamany eo amin'ny ny député ao amin'ny ny aminy ao hoe oa ino ty ataon'ny lisany ty? Ravao any io. Tsy mi-existe intsony zany le andrim-panjakana, antenimieram-pirenena. Ny minisiteran'ny fitsarana. Dia tsy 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 manao enquête ninininona mihitsy ny zavatra mandalo satria fantatra hoe iza no manao manondrana ireny harena-pirenena ireny, iza manao kolikoly, iza ny tsy ara-dalàna, ny président tsy ara-dalàna, ny rehetra rehetra tsy ara-dalàna, tsisy lalàna. Ny miaramila na ny zandary tsisy tsony, tsisy tsony, tsisy tsony zavatra ataony. Aiza ny misy firenena ka hoe ny ny douanier na ny police de frontière indray no matahotra, matahotra hisava satria hoe ity entana ity entina any aminy ity, de ny zandary indray no matahotra, ny polisy indray no matahotra, enao enao le le anao ny asanao indray a no matahotra, dikan'izany zany a efa tsisy maha firenena an'izany intsony, efa tsisy intsony. Lalàna tsisy tsony ny retraretra a de ny inona moa zany ny ny haute cour constitutionnelle zany hoe fitsarana avo malalampanorenana de jereo zavatra ataony tsy menamenatra mihitsy a tsy manaraka lalàna manitsakitsaka ny inona moa zany lalampanorenana tsisy henatra tsisy tahotra de rehefa tonga am'izay Zavatra lazaiko rehetra zay tsika gasy a de tena tsisy tsony, inona moa maha firenena malaga Madagascar amizay fotoana zay tsy manana souveraineté na le teny gasy ara efa miha maty miha maty tsikelikely satria ny zanaky ny olona rehetrretra zay manana moyen de alefa any amin'ny école d'expression française ny zanaky zay manambola alefana any andafy. Izay ma izay ngetrongetroka manaporofo fa milay izy dia miteny frantsay na ohatrano samy gasy. Izany hoe ny souveraineté territoriale efa tsisy, ny inona moa zany langue nationale efa tsisy, ny maha firenena firenena anankiray satria teny frantsay no no langue nationale dia inona? Ny andrim-panjakana tsisy, Ny lalàna tsisy, ny gendarme tsisy, tsisy n'inon'inona tsontsony mihitsy zany Madagascar amizao fotoana izao. De inona nefa no fahavalontsika? Satria ma mety mieritreritra ihany ny économiste any ivelany hoe fa maninona moa ty firenena ty zany tsy mety mandroso mihitsy fa vao mainka mihamaty mihamaty mihamihemotra. Firenena tsy andalovana guerre, firenena tsy tsisy n'inon'inona fa de mimihemotra mimahantra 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 hatramin'ny farany. De na zareo économiste de tsy mahazo satria manana harena an-kibon-tany feno, ny tany mahavokatra, afaka mamokatra ny vanille zany tadiavina eran'izao tontolo izao, ny cacao zany tadiavina eran'izao tontolo izao zany, poivre, ny jirofo rehetra rehetra, da ny vary azo ambolena rehetra fa tsy zatra ataony mihitsy satria misy aretina anankiray de ny havendranana, ny habadoana sy ny havendranana no Poizina mahafaty an'i Madagascar io. Ny habadoana sy havendranana. Ary izay zavatra izay tsisy vahaolana. Inona ary no azonao ataonao raha ohatra ny olona ara bado. Ianareo mba mieritreritra ve ny mpitondra, ny mpitondra hoe hoe ohatra ny maki fotsiny. Zavatra tsisy afa tsy Madagascar irery no manana azy raha zao tontolo izao. Lany tamingana io. Ny olona avy any ivelany ara fa mihazakazaka. Ny VVF sy ny rehetra rehetra amin'ny environnement hoe hoe tena hajao ty fa tsisy sisa ny tavela eo fa le mpitondra mbola mano manondrana de efa tonga am'izay habadoana zay hoe hoe tsy manana henatra sy conscience tsony ny olona tsirairay indrindra fa ny eo amin'ny fitondrana hoe tratran'olona any any Londres ny mpanao kolikoly tanana ankavanan'ny président tsy menatra akory mbola lasa izy mandeha mitsangatsangana eny Tsy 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 manontany tena mba mi-rendre compte amin'ny vahoaka hoe hoe ka nisy an'izao anie izy iny e. Na mody manao enquête, mody manao enquête zany fa mba hanaporofoana hoe ah tena tena mba misy conscience, mba misy fanahy. Fa ny mpitondra tsisy fanahy tsony, tsisy henatra tsony. Ohatra hoe tsy manaja lalàna ny mpitondra, tsy tsisy henatra. Tsy menamenatra akory mandainga hoe hoe za tia tanindrazana, ny ranoko no entiko anatiko, zao zao zao, huit centimètres. Tsisy tsisy tsony zany henatra zany, tsisy tsony zany conscience zany, conscience collective zany. De avy eo ny mpitondra ny angalatra fotsiny ny ataony a, de avy eo le manodidina ny rehetra ireo a, miaro anazy, efa fantatra zao a, fa manao chute libre Madagascar, fantatra zao fa miha maty miha maty Madagascar, fa ireo manodidina ireo a, de tsisy mieritreritra afa tsy le ahazo V8, ahazo an'le villa. De tsy eritreretina hoe hoe misy malagasy mpiray tanindrazana aminao a, 30 tapitrisa tsy manan-kohanina, maty. Ny taux d'infa, inona moa zany, taux de mortalité infantile à Madagascar dia anisan'ny avo indrindra eran-tany. Misy olona un million maty any maty ny hanoanana any atsimo any an, fa mbola tohanana io hita ilay fitondrana efa tsy mamely io, le fitondrana tsy manara-dalàna io, fitondrana efa tsy an'io an, de de te hahazo kely daholo daholo ny rehetra rehetra, zay le teneniko le hoe havendranana. Zay avelana zay a no mahafaty tsikelikely a an'i Madagascar. Efa maty moa izy io, efa efa tsisy tsisy maha firenena an'io intsony amin'izao fotoana izao. De le avelana zay, de eritreretinareo ve ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina sy ny ekipany amin'izao fotoana izao? I Andry Rajoelina moa zany mety hoe mahazo tsiny fa efa hatrany amin'ny hatrany amin'ny Ravalomanana ireny manao didy jadona sy robaroba mangoron-karena maximum, tsy mijery Ny ho avin'ny firenena io tsy mijery n'inona mihitsy fa dia any, mitovy daholo ireo zany. Fa i Andry Rajoelina no hitany farany eo dia amin'izao tsika no no miresaka dia izy no any eo an. Fa hatramin'izay hatramin'izay tsy nisy nieritreritra mihitsy ho hampandroso an'i Madagasikara io, tsisy nieritreritra an'izany fa dia ny hangalatra, ny hangalatra. Dia rehefa tonga amin'izay halatra sy havendrana faobe izay, ataontsika fotsiny hoe jirama. Ny jirama ange ka hatrany amin'ny lehibe, hatrany amin'ny teknisiana madinika hatrany amin'ny ambany no mangalatra. Eritreretinareo hoe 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 mbola misy saina ve? Mbola misy fanahy ve? Mbola misy conscience ve le gasy? Tsisy tsony. Tsisy tsony fa samy manao ze ze azahoany kely. Ohatra hoe mpiasa jirama manodina compteur, bloquer compteur de mahazo vola kely eny isaka tokantrano eny. De zay de mahafinaritra azy. Tsy mieritreritra mihitsy hoe hoe miara maty eto tsika ange raha ohatra maty jirama io e. Ho aiza tsika? De Jirama fotsiny zay a, fa ny kolikoly généralisé a. zay rehetra alehanao na ao amin'ny police de frontière na any amin'ny rehetra rehetra any, any amin'ny birao, biraom-panjakana. Io zavatra rehetra asa io, tsisy miasa tsony any amin'ny biraom-panjakana any fa ahoana ny bizina, ahoana ny azahoana vola, ahoana zay daholo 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 no anatin'ny tsaina io. Zany hoe le gasy efa tsisy tsy manana eritreritra hoe Ahoana ity tanindrazana ity? Tsy maneritreritra aho, miara-maty eto ange tsika e! Raha angalarinao, raha aondranao ny bois de rose, raha aondranao ny, inona moa zany, ny volamena, aondranao ny retraretra. Tsy, tsy manana conscience an'izany intsony le gasy. Tsy manana, inona moa zany, tsisy fanahy mba mieritreritra intsony. Hoe harem-pirenena ange io e, harena, any retraretra ireo, any gasy 30 tapitrisa ireo zavatra ireo. Fa de tena hoe zay danin'ny kibo a, zay maximum ahafahana mangalatra. De le vola azo koa amin'io tsy mba ahodina eto Madagascar fa alefa any amin'ny compte offshore. Ah. De ny fitondrana mitatitra an'io rehetra rehetra io omena ny vazaha, tatitra rehetra rehetra io omena ny vazaha. De inona moa zany zany mba mba anatin'ny saina. Za ma miezaka miezaka mieritreritra an'le mipetraka amin'ny toerany le le olona fitondrana sy le manohana azy rehetra rehetra hoe hoe inona moa zany le mba anatin'ny sain-jareo. Misy ana zalahy reo ohatra ataontsika fotsiny hoe i Toavina Rabe na i Dadan'i Jemima. De mba ahoana moa zany ny niveau d'intelligence an'ireny ireny bandy ireny? Mahita anazy eto ao. Nefa de ohatran'ireny Toavina Rabe sy sy iza moa i Dadan'i Jemima ireny an, ny olona rehetraretra inona moa zany manampy ny fitondrana par par tous les moyens amin'ny rehetrarehetra. Efa fantatra fa le fitondrana manapotika ny Madagasikara, ny lalàna, ny andrim-panjakana, ny ekonomia, Inona moa zany manondrana entana any ivelany a, mivarotra fananana sy retraretra fa tohanana io. De zay abadoana zay ny problème antsika hoe inona ny olana, inona ny vahaolana amin'ny abadoana. Eritreretinareo ve zany ny elite tsika, Hery Lalatiana, Lalatiana Rakotondrazafy, tsy manana henatra zany tsony, tsy manana fanahy zany tsony, tsy manana inona moa zany fahamarinana zany tsony, de tsy menamenatra mandeha mivavaka ary. De ohatran'ny Lalatiana ireny daholo, ery Naivo Raholdina, ery Paul Rabary, iza daholo, retraretra zany tsy voatonona intsony a, fa ny retraretra de ohatr'izany daholo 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 mihitsy zany tena tena ery iza ery Michel iza daholo ireny a, de faly ery ery Rasoamaromaka, ny anoan'i Andry Rajoelina daholo daholo daholo, de tsy mieritreritra mihitsy hoe hoe ty Andry Rajoelina ty ve inona moa zany anarina Madagasikara sa tsia, de miteny daholo retraretra hoe hoe tsika rehetra miaraka amin'i Andry Rajoelina. Tsy fanajana ny constitution satria Andry Rajoelina zany ao Madagascar manontolo ka tsy tokony mihitsy hanangana vondrona vondrona hoe ny député reto a anao an'i Andry Rajoelina inona moa zany miaraka amin'i Andry Rajoelina fa ny fitsarana avo lalam-panorenana izy moa Rakotoarisoa Honoré De tena inona tsy menatra, tsy manana henatra mihitsy amin'ny tsy fanajany ny constitution, tsy fanajany ny lalàna, amin'ny lainga ataony. Izy indray manao menace ny olona rehetra hoe tandremo lesy ny tsy manaja ny inona moa zany ny discuter ny fanapahan-kevitra avoakan'ny HCC. De miteny ny olona hoe fanapahan-kevitra atao lara tsy manara-dalàna, fanapahan-kevitra atao lara tsy anti-constitutionnellement. De ahoana ny olona tsy hiteny? Ah oui, tsy hiteny. Zareo le le type ery Lalatiana, ery iza moa Honoré Rakotoarisoa. Tsy manana conscience tsony mitsy ah, ery général Boma, ery tsy haiko colonel Tojo, ery i préfet i Tananarivo, iza dolo dolo. Tsisy tsony, tsisy tsony ah. Ka zay no teneniko hoe euh, Madagascar very tanteraka. Andalam-pahafatesana, tsisy tsony lalàna, tsisy tsony ninininona tsony azo antenaina. Satria le havenarana zay tsy hita zay vahaolana am zavatra zay vendrana daholo ahoana moa ny ianao tsy mba hieritreritra mihitsy ianao hoe ahoana za tompon'andraikitra za vao fidim-bahoaka za mba manana ny rôle-ko amin'ity firenena ty za mba inona moa zany ianteheran'ny vahoaka 30 30 tapitrisa fa de hanangona vola maximum hangalatra maximum isaka ambaratongany ah. De le havelana an'izay koa de jereo ny ny inona moa zany ny ny vahoaka. Ery Jerry Marcos ve ny anao député? Jerry Marcos tsy mba mieritreritra hoe inona moa zavatra fantatro amin'ny famolavolana lalàna? Inona ny fianarana mba nataoko? Inona mba zavatra fantako? Tsy te halala an'izany mihitsy izy. Tsy hoe tsy te halala fa tsy fantany. Fa hanao député izy de ahazo quatre quatre izy de ahazo carburant firy de inona moa zany akaman-dRajoelina de de inona moa zany ze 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 lalàna tian'i Rajoelina atao eo de laniako daholo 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 daholo. De jereo le olona manaraka an'i Jerry Marcos. Jerry Marcos tsy haiko na niveau iny niveau CP. Nefa izy hiady. Ino moa zany anao hamolavola lalàna, misy amendement ao, misy lecture na article de loi eo, misy élaboration. De zay no idiran'i Jerry Marcos fa jereo ny olona feno. Mbola mifidy anazy nefa fantatra fa fa inona moa zany crossfire tsisy raisina intsony le firenena mbola feno manaraka azy. Jereo i Jocelyne any Dego nanao inona moa zany ny propagande saka omaly sa afaka omaly mbola feno koa ny any Dego. Dina ary azo atao loatra bado be ara le olona inona ny azonao ataonao. Fa asa mety manome tips ihany angamba amin'ny farany hoe hoe mba tsy hitomany daholo ny mihaino an'le vidéo de teny aho hoe Misy possibilité raha ihany de raha misy olona anakiray intelligent manam-pahaizana sy tia tanindrazana ohatranah zao an, de ireo olona ireo araky ny inona moa zany ny filazan'ny iza moa André Malraux angamba niteny an'iny hoe l'homme est malléable, l'homme est malléable, tsy haiko André Malraux sa iza niteny an'iny an, dikan'izany an io toe-tsain'ny olona io azo ovana io an. Malléable, mora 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 ovaina io. Ohatra tamin'ny andro Hitler. Hitler afaka manova ny allemand rehetra rehetra ho lasa tsy tia jiosy amin'ny alalan'ny propagandy. Dia hatreto ireo allemand ireo dia sûr izy fa race supérieure. Nefa iza moa Hitler miteny hoe blanc avec les yeux bleus hono dia grand hono ny race aryenne. Nefa Hitler koa tsy blanc avec les yeux bleus. Lery handicapé. Lery kely. Fa le olona dia mino zavatra tenin'i Hitler satria azo amboarina ny sain'ilay olona. Dia asain'i Hitler hiady amin'izao tontolo izao hanao guerre mondiale ny allemand. Dia sahan'ny allemand mandeha mamono jiosy amin'ny quartier-ny hoe ireo tena fakon'olona ireo, ireo tena zao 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 zao. Mino ny allemand fa tena ny jiosy no parasite, jiosy race inférieure, mino izy. Satria l'homme est malléable. Ka izay zavatra izay no azo ampiasaina Madagasikara hoe raha misy anankiray vonona dia afaka manao didy jadona hanova an'ilay toe-tsaina mihitsy satria ilay toe-tsaina mihitsy ny efa voa Madagasikara hoe tena tsisy tsony ny fitiavan-tanindrazana, tsisy tsony mieritreritra ny avenir, tsisy tsony fa dia mangalatra sy miaina au jour le jour. Maninona moa ny olona azo tabatamazina amin'ny koveta, koveta sy tsy haiko inona, koveta orange sy le le ino ma menaka fefany sy le vary fotsy kely satria tsy mieritreritra tsony izy afa-tsy le androany io. Mihinana an'io izy a, de tsy fantany akory hoe raha hifidy an'i iza moa i Raholdina ange izy ka dimy taona izy zany no engagé eo e, fa efa tsy takany intsony zany, efa tsy takany intsony zany satria bado loatra izy a, de le koveta sy le le menaka fefany, iny sisa no hohanina, de zay le izy, ka mety misy ihany zay zavatra zay espoir zay a, raha olona anakiray vonona ny hanova tanteraka le toe-tsaina. Ny tena nareo sarotra be zany, tsy sarotra mihitsy zany, tsy sarotra mihitsy zany satria l'homme est malléable. Rehefa tonga ny fahavononan'ny tsirairay, ohatra ny any Rwanda, Rwanda avy nisy guerre famono faty ny Tutsi sy ny Hutu a, rehefa tapa-kevitra Paul Kagame hoe Raisina an-tanana ity zavatra ity, idina ny eglizy an, de ndao tsika, de reny Rwandais reny an, anisan'ny ny Rwanda ny ataontsika hoe Kigali moa ny ny an ny renivohitra, anisan'ny madio indrindra eran'ny Afrika, satria le conscience collective zany tonga saina ny olona, misy olona anakiray leader anakiray charismatique mitarika, De lasa daholo ny olona manadio ny tanàna, lasa daholo ny olona tsy manao mampivangongo fankotra eto Madagascar, de lasa daholo ny olona miasa, lasa daholo ny olona tsy hanao kolokolo. Fa raha ohatra araka ny mpitondra antsika ary, fantatry ny rehetra rehetra hoe io mpitondra io hoa mpangalatra sy mpanao kolokolo, de inona ary, inona ny ataon'ny sasany? Samy mangalatra daholo, samy tsy mieritreritra ny avenir Madagascar satria raha misy ny fanondranana maki Varika na sokatra any Thaïlande. Dia inona moa ny eritreritry ny gasy? Fantatry ny gasy ange iza manondrana an'izany e! Ka rehefa fantatry ny gasy hoe hoe misy inona moa zany trozona be mpanao an'izy eo a, fa tsika tsy afa-manoatra satria izy no mandidy ny inona moa zany ny ny minisiteran'ny justice, izy no mandidy ny ny mpitondra, izy no mandidy ny miaramila, izy no mandidy ny rehetra rehetra. Dia mijery fotsiny ny gasy fa tsy afaka mihetsika ny gasy a! Misy zavatra zay nefa le fieritreretana fa misy olona mpanondrana, misy olona manao kolikoly, misy olona fantatry ny gasy rehetrretra nefa ny justice tsy manao n'inona, ny miaramila tsy manao n'inona de zavatra zay a miteraka fahasimana tanteraka amle firenena. Zay ndray aloha fa nanome gaha hijery anareo ny video ary fa tsisy tsony amzao fotoana zao am fahantrana.